Tafantsangana somatsara kosa ny sabotsilasa teo ny rodobeny mpanohitra ao amin'ny distrika anarivo mamo ivondrona ny antoko politika team MTS HVM MFM vondron'olontsotra sy ny fikambanany mpitatitra izany rodobeny mpanohitra izany mitovy tadin-dokanga hoy ny fanazavana hoentin'izy ireo fanjakana jadona no misy eto ary tsy manaja ny demokrasia sy ny zo fototra nanotrona izao moa ny sekretera jeneraly ny RMDM Fouibe Olga Ramalasson ny mpanolotsaina ary ny solomavam-bahoaka voafidy tao arivo mamo Rodin Rakotomanjato Manoloana ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia ny distrikan'ny arivo mamo zany a mahatsiaro ny tsy fitedian'ny fitondrana io eo amin'ny fomba fiasa ary azadino fa ity arivo mamo ity dia manatantara mikasika ny firenena malagasy zany satria araky ny voalaza tyo de hoe teto arivo mamo ny fihirana zany lamamena voalohany zany a tsy nakasitraka tsy nirazoloina sy ny zavatra tsy nety manoloana ny zava-misy ankehitriny eo amin'ny ataon'ny fitondrana Fouibe ara-pitondrana zany dia tsy mety amin'ny arivo mamo le izy a voalohany manitakitaka ny lalam-panolenana faharoa tsy manaja ny maha olona ny maha olona manao azalambo zany ohatra amin'izany a reny amotro manjaka reny a sy ny zavatra maro isan-karazany dia tsy afaka angina fotsiny amin'izao izay eto arivo mamo fa tsy maintsy mijoro anatevona ny laran'ny RMDM satria mahatsiaro izay mangerifiry ary zao nitolona tsy vitany rery koa mba tsy hotara ary mba handray andraikitra eto am-tany sy ny fanjakana dia nanangana ny RMDM izay eto arivo mamo inona zany le tanjona tiana tongavana anatin'izay hoe fananganana inona tianareo hokendrena zany ao anatin'ilay izy tiana hokendrena aloha voalohany indrindra dia hoe anamaro isanay ato anatin'ny distrikan'ny arivo mamo ary faharoa ho fanovana an'izao rafitra izay hoeverina fa tsy mety a mazefatra ho an'ny voaka malagasy zao.